mampiasa ny agnaran Jesosy tsy maintsy mandresy raha vao mampiasa ny agnaran Jesosy mavozy devoly raha vao maregny ny agnaran Jesosy mavozy devoly raha vao maregny ny agnaran Jesosy mivoaka izy raha vao didina amin'ny agnaran Jesosy mivoaka izy raha vao didina amin'ny agnaran Jesosy mahery ny agnaran Jesosy mahery ny agnaran Jesosy le baba mahery ny agnaran Jesosy mahery ny agnaran Jesosy miseo ny fagagagna aloha ny agnaran Jesosy miseo ny fagagagna aloha ny agnaran Jesosy sitragna ny olo maro aloha ny agnaran Jesosy sitragna ny olo maro aloha ny agnaran Jesosy mavotsy zao sianao aloha ny agnaran Jesosy mavotsy zao sianao aloha ny agnaran Jesosy agnaragna tokagna antany agnaragna tokagna antany magnasitragna fô mitoagny magnasitragna fô mitoagny reso mpanjakanao izy zay haba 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 mahery mahery mpanjakany mpanjaka Jesosy agnaragna anazy Andriamanitra farantampony io mon frère zay niboka nadio nijamba nahiratra nikilemegny nitsangagna noho ny agnaran Jesosy mahery ny agnaran Jesosy mahery ny agnaran Jesosy mahery ny agnaran Jesosy mahery ny agnaran Jesosy Halleluja mahery ny anaran Jesosy mahery ny anaran Jesosy araky ny hira zay narahantsika teo atafitra soamantsaritsika ao anatin'izao fotoam-bavaka ao anatin'ity live androany hariva ity dia faly miarabantsika tsiraray avy ary manonona ny fiadanan'Andriamanitra ho amin'ny tokantrano tsiraray avy ny tenako amin'izao fotoana izao voalohany indrindra dia misaotra an'Andriamanitra ny amin'izao fotoana androany izao satria mbola afaka andrayntsika miona amin'ny alalan'izao fotoana izao ary makasitraka ny mpanompon'Andriamanitra dokotera Navady mbola namiana sehatra amin'izao fotoana izao eto dia mirary ny fahasoavan'Andriamanitra ny fiadanan'Andriamanitra ao amin'ny mianakavy tompoko ary dia matoka fa Andriamanitra ny fahasoavan'Andriamanitra ny fiadanana itahantsika tsiraray avy ho an'ny mpiara-mivavaka rehetra izay manaraka an'izao fotoam-bavaka izao raha vao izao androany izao ianao nanaraka an'ity fotoam-bavaka ity dia mampahery anao fa tsy ho faty antoka ianao ao anatin'ny zao volana novambra zao moa dia manana tenim-paminaniana ny fiangonana dia volany fatokina ny fiangonana raha lasy ranabavy dia matoky an'ilay Andriamanitra velona matoky an'ilay Andriamanitra manakare-pahasoavana
ary zany no iandrandrana satria raha ao anatin'izao fotomba avaka izao a dia miandrandra ianao fanao zavatra andray Andriamanitra. Aneo zava-mahagaga amin'ny fiainanao andray Andriamanitra. Aneo fanasitranana ho anao Andriamanitra dia manentana antsika partageo ny live-tsika, partageo maximum satria hiasa mahery vaika eto indray Andriamanitra izany. Ao anatin'ity fotoam-bavaka ty moa zany dia nomeko temy manankiray hoe fanjakana tsy azo ampirorona. Ny fanjakan'Andriamanitra, ny fanjakan'ilay raintsika ry Ralasy-Ranabavy tsy azo ampirorona izy io. Ary ao anatin'izao fotoana izao satria manatrika eto zany fanjakan'Andriamanitra zany dia hiditra antsehatra ny fiainanao ny fanjakan'Andriamanitra. Ny fanjakan'Andriamanitra ozy izy dia voambaran'ny ten'Andriamanitra fa ao anatinareo. Raha miditsy ao anatin'ny fiainantsika ny fanjakan'Andriamanitra zany Andriamanitra no manjaka dia aneo ny heriny Andriamanitra, aneo ny voninahiny Andriamanitra, aneo fahagagan'Andriamanitra. Ny anjaranao dia mino satria rehefa mino anao dia hitanao ny voninahitr'Andriamanitra. Rehefa mino anao fa manatrika eto Jesosy dia atsarovo tsara fa aneo ny fahatsarana eto. Izy nefa nyteny araka ny ten'Andriamanitra efa fantatsika any amin'ny Maty 7:20 manao hoe naiza engona androna telo amin'ny anarako dia eo ampovoany eto ampovoantsika zany ny fanjakan'Andriamanitra. Ao anatin'izany Jesosy Kristy, ao anatin'izany ny fanamasina, ao anatin'izany Andriamanitra ary eo antselo marobe izay antidina n'izao fotoana izao. Hiasa ao anatin'ny fiainanao misy vahaolana tediavinao eo anatin'izao fotoana izao isy vavaka ao ataontsika eto ikasihan'Andriamanitra indray ny fiainanao, ikasihan'Andriamanitra indray ny tontolo mpanahanao. Zay rehetra momba anao indray androany dia miandratra fanao zava-mahagaga eto Andriamanitra. Hivavaka isika Ralasy-Ranabavy manentana hoe partageo ny live-tsika. Afaka miarahaba ianao, afaka mirary fahasoavan'Andriamanitra ho amin'ny Ralasy-Ranabavy izay hitanao amin'ny ligne eo partageo lazao izy fa anomboka ny fotoana antsika ary hivavaka eo anatseha'Andriamanitra. Hivavaka isika satria eto ilay Andriamanitra antsika izay peny vavaka ho atsaitsika izy, ho atsaitsika ny fanontehana akasitraka anazy tsika ary tena mivoninahitra ny fahatsarantsika, angataka ny fanatrehana, angataka ny heriny ny fanamasin'Andriamanitra tena anavatsava eto satria ny fanjakan'Andriamanitra dia miaraka amin'ny fanamasin'Andriamanitra. Ny fanjakan'Andriamanitra dia miaraka amin'ny voninahitr'Andriamanitra ary mino fa hiposaka aminao ary hiposaka aminao ihany koa izany voninahitr'Andriamanitra izany. Hifona antsika satria raha hiditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra sika anatrika ny fanatrehana zany fanjakan'Andriamanitra mahery vaika izany sika dia mila masina mitovy amin'izay ao anatin'izany fanjakan'Andriamanitra izany tsika. Mila mipepaka isika angataka famelana ninina zavatra tsy mety, ninina tsy haiko sitrapon'Andriamanitra. Andriamanitra tia hanangana anao, tia hitondra fiainana fanjakana tsara indrindra amin'ny fiainanao Andriamanitra. Tsy le fanjakana izay tahakany amin'izao tontolo izao le mandalo 5 taona, herintaona, 2 taona, teteza mita, tsy izany fa le maharitra mandrakizay izany no anjaka eto amin'ity fotoana androany ity ka andesika tena hifona eo anatreha'ilay Andriamanitra raitsy to, hifona eo anatrehany Jesosy. Ninina zavatra tsy mety, ninina zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra mety vitantsika, tsy hanamary tena sika angatahantsika ny rahan'i Jesosy, ny rahan'i Jesosy Kristy izay mbola tsy maina anadio antsika tsiraray avy ary anavondra itsika izay fanoloran-tenantsika izay hiditra amin'izany fanjakan'Andriamanitra. Anovo zava-dehibe amin'izany fanjakan'Andriamanitra izany tsika, anovo fifaliana, anovo fiadana, anovo fahasambarana zany no hokatsahantsika satria araka ny ten'Andriamanitra katsao izy ny fanjakana sy ny famarinana dia anapo anareo ny zava-tsara rehetra ka hikatsaka izany fanjakan'Andriamanitra izany tsika izay fa tonga eo amin'ny fiainantsika izay anatintsika tsiraray avy andry ary andravintsika izay rehetra karazana blokazy na herina fahavalo eto te horavatsika eto zany satria lehibe izy ao anatsika mahery ny fanjakan'Andriamanitra miaraka amintsika ka nitrava izay rehetra herina fahavalo eto tsika amin'izao fotoana izao. Alohan'ny vavaka dia andesika maki ten'Andriamanitra izay hitantsika ao amin'ny salamo vaketsika ny ten'Andriamanitra salamo 8:20 andininy fahenina ka hatramin'ny fasivy. Andeha rahantsika mamaky ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Andriamanitra mampitoetra ao atran'izay ireritena, mamoaka ny fatotra ho amin'ny fanambinana izy, fa ny maditra hitoetra any amin'ny tany karakaindy. Andriamanitra raha nandeha teo alohan'ny olonao ianao ka namaky ny hevitra dia ny orooro ny tany ary ny taitaika ny lanitra tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra. Na izy na iry sy na iry aza tamin'ny fanatrehan'Andriamanitra, Andriamanitra ny Israely. Raha nonoram-pitahina no nalatsaka ao tamin'ny lovanao Andriamanitra ary raha loatra izy dia novelombelominao. Amen. Zany ten'Andriamanitra ry Ralasy-Ranabavy
izay novakitsika teo mihina fa raha namaky an'ilay tenin'andriamanitra hainao a dia atsapanao hoe ny falebiazan'andriamanitra ny falebiazan'ny fanjakan'andriamanitra niaraka tamin'ny zanak'Israely a satria andriamanitra dia nandrotsaka fahasoavana fitahina be deabe tamin'ireo zanak'Israely reo a ary tsika tsy diso anjara amin'izany a tahaka ny fampirezana ny lazaiko teto hoe izany Israely zany a dia olona mpitolona amin'andriamanitra olona mpitady ny voninahitr'andriamanitra izany a ozy izy ny ten'andriamanitra zay mivakitsika teo hoe andriamanitra ozy izy mampitoetra atrano izay irery zay tena izay irery dia ampitoerin'andriamanitra iarahan'andriamanitra fahasoavana iarahan'andriamanitra ny fiadanana ka nde tsika iara ivavaka eo anatrehan'andriamanitra amin'izao fotoana izao manasanao ivavaka tompoko raha io mbola makasitraka anao zay am'ty fotoanandroany ity zay afana indray mivavaka eo anatrehanao a manatrika izao fotoam-bavaka zao tompo a ianao no asandratra ianao niterahinay ianao mena voninahitra andriamanitra satria tonga eto anatrehanao zay ary manatrika zao fanatrehanao zao a ary manatrika ikatsaka zay fanjakanao zay tsy raray avy misaotra tompo satria anao ty fotoanandroany ity ary mangataka ny herinao zay tena nitsaka ao anatin'ity fotoana fanatrehanao ty andriamanitra anapaka ao anatinay tsiraray avy fanamasonao tario lalana zay fanamasonao atrevo zay fanamasonao kenao no ampahery anangana anay tsiraray avy zay tonga eto andriamanitra manaraka zao fotoam-bavaka izao ary mivavaka zay andriamanitra ninina zavatra tsy mety ninina eloka vitanay teo anatrehanao andriamanitra mety amin'ny alalan'ny fijerinay mety amin'ny alalan'ny fisainanay mety amin'ny alalan'ny fonay mety ny tsaratsara ny namanay zay andriamanitra mamelanay tompo a mandrafo any tsiraray avy oka tena ho diovinao zay am'ilay rasonao Jesosy a mba ho masina eo anatrehanao mba ho tena hoe voaray anao ny fiainanay tsiraray avy a eo ampelantananao amban'ny herinao amban'ny fahatsarana andriamanitra raiso ny fiainanay tompo malala raiso ka anjakao Jesosy anao fa fanavozana indray ny fahalorantenanay tena hoe eo ampelantananao tompo a am'ty fotoanandroany ity ary misy fa tsy diso anjara zay ny amin'ny fanatrehanao eto androany a ny herinao mahery vaika anapaka eto am'ty fotoanandroany ity a antsaka am'ty fotoanandroany ity anapaka zay rehetra karazana blocage zay rehetra herin'ny fahavalo fanjakany maizana rehetra tsy anana anjara eto amin'ny anarany Jesosy fa ianao tompo a miasa mahery eto am'ty fotoana androany ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy haleluya amen amin'izao fotoana izao mialohan'ny vavaka zay mbola irahantsika ivavaka eto a dia anaraka hira fiakofany atsika mitondra lohateny masiny ianao asandratsika andriamanitra asandrato ny feonao anatin'ny toerana misy anao any a amantohitona anao tena hoe akalazao andriamanitra satria andriamanitra masina izy a andeha ho arahantsika ity hira ty a eo anatrehan'andriamanitra Fiderana sandatray no fitoerana miankoky izay iteranao manandratra ilay anara masina eo ambony fiderana sandatray no fitoerana miankoky izay iteranao anandratra ilay anara masina masinyanao mevoninahitra mendrikanao tompony sandratra izao retrizao miondrikana teanao tompo ianao misandratao
mialoka miakutizany terana anadatra ilay anaramasina masinana nahitra Jesosio Ejana tumponi sandratra izao rehetriza mioditraratreana tumpoiana misandrata masinana masinana nahitra ejejana tumponi sandratra izao rehetriza Halleloja. Mino fa tafiditra somatsara ianao tao anatin'izany zany hoe masina Andriamanitra, masina izy, mendrika anao sandratra izany Andriamanitra antsika izany. Ny fanjakan'Andriamanitra zay tsy azo ampirorona. Be dia be no milaza azy amin'izao fotoana izao tena hoe manitsikitsika izany fahefan'Andriamanitra izany. Mety eo ny aretina, mety eo ny olana, mety eo ny fahamazinana, ny fahamazinana, ny aloka isan-karazany mampiasa ny fahefany. Fandroany ao anatin'ity fotoam-bavaka ity satria hiditra ao anatin'ny vavaka isika zay fanapahatsika ny hery maizina rehetra, ny herin'ny aretina, fanjakana zao tontolo zao, fanjakana zay manohatra an'Andriamanitra. Ivavaka isika amin'izao fotoana izao mety tsy fantatro hoe any fanjakana manao ahoana ny fiainanao manaraka an'ity fotoam-bavaka ity. Mety hoe fanjakan'ny fahaverezana nga, mety hoe fanjakan'ny fahatsopana-tenana, mety hoe fanjakan'ny fahalavona. Fandroany ivavaka ho anao amin'izao fotoana izao. Fotoana spesialy tia araky ny thème zay entiko aminatin'ity live ity manao hoe fanjakana tsy azo ampirorona. Fanjakana tsy azo ampirorona, tsy azo ampirorona ny fanjakan'Andriamanitra satria miaraka amin'ny Jesosy, miaraka amin'ilay Jesosy nasandratsika teo ilay masina. Ivavaka asika niny fanjakana aretina zay atao amin'izao tontolo izao. Satria ireny ny fahavalo dia nitondra fanjakana netiny eto amin'izao tontolo izao. Fanjakana zay eto amin'izao tontolo izao dia mampahory ny olona, mampijaly ny olona. Ka hiditsika ao anatin'ny ivavaka. Izao ivavaka ao anao ianao koa dia mivavao an-tenanao. Roaiza ny fanjakana ny aizina zany ao anatin'ity fotoam-bavaka ity. Anao atsapa sy katsaka amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria zany fanjakan'Andriamanitra zany dia ny amehantsika fiadanana, ny amehantsika fifaliana, ny amehantsika fiainana zay katrahany zao tontolo zao fantatra. Tetavany zao tontolo zao fantatra fa tsy hitany satria tsy fantany hoe aveza marina izany. Misasa ianao mahafantatra fa avy amin'ny Jesosy ilay fanjakana izay ameny an'izao tontolo izao, fanjakana omeny atsika
anjakatsika eto am'izao tontolo zao, anjakatsika amin'ny ara-panahy, anjakatsika amin'ny ara-tsaina. Tandray matsiny olona de mieritreritra manao hoe ty zao tontolo zao tiany hoan'ny olona zay tsy mino an'Andriamanitra raha lasa raha disevitra zany. Andriamanitra matona mihetraka atsika eto am'izao tontolo zao de misy zavatra tiany ho domine atsika eto am'izao tontolo zao. Ary ireo karazana fanjakana najoro ny fahavalo eto am'izao tontolo zao reo zay manimba ny olona, mandrava fiainan'olona ireo de tiany Jesosy mihitsiny isika ny raha an'Andriamanitra ambabo fanahin'olona maro, andrava ny aretina, andrava zay rehetra aizana rehetrarehetra ao anatin'ny vavaka isika dia manasanao tena hivavaka. Nefa mialohan'izany dia amaky ten'Andriamanitra isika satria ny ten'Andriamanitra ihany koa dia fatafiditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra ary zany ny fampiresahana ao anatin'izany zay hitantsika amin'ny Salamo 112 sy faharovakitsika ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Miobio an'Andriamanitra retany rehetra, mankalazany voninahitry ny anarany, voninahitra izy ho fiderana azy. Halleluja. Voninahitra izy amin'ny fiderana azy. Rehefa atsika zay no voninahitra an'Andriamanitra satria ame voninahitra azy alohantsika, ame voninahitra azy alohantsika, asandratsika izy de omen'Andriamanitra voninahitra atsika. Io voninahitra zay noraisitsika avy amin'Andriamanitra io no andravatsika ny karazana herina famazinana, fanjakan'ny famazinana eto am'izao fotoana izao. Ka manasanao aloha hivavaka am'izao fotoana izao. Raha io makasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tonga eto say Andriamanitra anaja ary akalaza zany voninahitra zany Andriamanitra. Satria araka ny teninao manao hoe ny voninahitra tsy meko ny hafa. Sary-piaro loatra ianao Andriamanitra ny amin'io voninahitra zay anao io. Ianao l'Andriamanitra masina indrindra araka ny fiderana zay nasandatra teo, araka ny fiakofana zay nasandatra teo. Izao rehetra zao dia manaiky ambany fahefanao. Raha mijery zay ny lanitra Andriamanitra dia mitory ny voninahitra ao zany, mijery zay ny kintana, mijery zay ny masoandro, ireo zavatra zay no arianao Andriamanitra dia manambara fa ianao dia Andriamanitra mandrakizay, Andriamanitra be voninahitra, Andriamanitra be hery, Andriamanitra matanjaka, Andriamanitra mampadositra fahavalo ary sandratra ianao Andriamanitra. Ankalazaina ianao Andriamanitra, mendrika ho zany. Halleluja. Tsara ianao Dada, tsy misy nitahaka anao, tsy misy nitoa anao. Ianao rery mavita ny zavatra rehetra Andriamanitra. Ianao rery no mahafaka zay rehetra voageja sy voafatotra Andriamanitra ka dia sandratra ny voninahitra ao. Hivavaka ao Dada am'izao fotoana izao ny amin'ny fahefana zay nomenao androany. Satria misy olona maro be manaraka nyty fotoam-bavaka ity. Tompo ame tafiditra ao anatin'ny fanjakan'ny famazinana ny fiainana am'izao fotoana izao. Tsy mahita lalakombana, voafatotra voakeja, ny sainy, ny fony, ny fanady. Androany Jesosy malala. Ilay voninahitra zay nampitafianao anay tsiraray avy. No andravana zay rehetra heriny famazinana rehetra. Ho amin'ny olona zay manaraka zao fotoam-bavaka zao, ravanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fanjakan'ny famazinana, ny fanjakan'ny fahatovina, ny fanjakan'ny ny aretina zay maromaro am'izao fotoana zao eto amin'ity zao tontolo zao ty. Ravanay amin'ny anaran'i Jesosy sany. Ilay fanjakan'Andriamanitra mahery vaika, hiposaka amin'ny tsiraray avy, anjaka anatin'ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Tonononay any herin'ny fanjakan'Andriamanitra anapaka ao anatin'ny olona tsiraray avy, antsaka amin'ny olona zay manaraka an'izao fotoam-bavaka zao Andriamanitra. Satria ity fotoana ty zay fanatsihan'ny fanjakanao ray manontolo Andriamanitra. Eo ny anjelinao, eo ianao, eo ny rahanao, eo ny voninahitra ao Andriamanitra zay tsisy masakana, tsisy matohatra. Misaotra Jesosy malala. Terainay ny fahatsaranao ary manonona androany ny fiarovana mahagaga ho an'ny tsiraray avy zay va tafiditra ao anatin'izao vavaka zao, tafiditra ao anatin'ny fanjakanao Andriamanitra nampandresenao izy ireo. Makasitraka Tompo malala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Halleluja. Amen. Am'izao fotoana izao anaraka fampaherezana asika. Fampaherezana metiko eto amintsika tsiraray avy dia momban'ny fanjakan'Andriamanitra tsy azo ampirorona. Zany ten'Andriamanitra zany no zaraiko amintsika eto melohan'izany dia zao manasanao aloha hivavaka. Mivavaha ianao mba hisy révélation ho raisinao eto androany, mba hikasika anao ny fanjakan'Andriamanitra tao anatin'ny vavaka dia efa nanambara taminao be dia be ny zavatra misy eto am'izao tontolo izao, fanjakana eto am'izao tontolo izao, manakivy ny olona, mamotika ny aveniran'ny olona, tsy mitsinjo afa-tsy ny tenany, tsy mitsinjo afa-tsy zay momba anazy.
fa Andriamanitra kosa ho avy araka ny ten'Andriamanitra hoe zaho avy mba hanana fiainana sady hanana ny be dia be dia posaka aminao eto zany fahalalana ten'Andriamanitra anay fa mivavaha ianao mangatà misy tolotsaina fa mifanamasina ivavaka ao anahy ianao mba ho tena hoe hiasa mahery eto Andriamanitra ampiteny anahy eto Andriamanitra kely ny fahalalako re raha lasa ranabavy fa ilay Andriamanitra manan-karepasoavana zay amangy anao indray andro aty ampiteny anahy eto hiasa anatin'ny fananao hiasa anatin'ny tokantranonao amin'ny anaran'i Jesosy andresika hiaraka hivavaka ho amin'ny tenin'Andriamanitra. Andriamanitra makasitraka anao amin'ity fotoana androany ity zay ahafahanay mandreny amin'ny teninao Andriamanitra satria ny teninao dia sarobidy raha manambara ny teninao eto Andriamanitra dia teny avao amin'ny fanjakanao Andriamanitra ary raha teny avao amin'ny fanjakanao dia anangana olona marobe amonjy olona marobe ampiova ny fiainan'ny olona Andriamanitra zany ny tanjon'ny teninao satria ao amin'ny fanjakanao tsy misy aretina ao amin'ny fanjakanao tsy misy olana ao amin'ny fanjakanao dia fiadanana ao amin'ny fanjakanao dia misy fiainana ary anjaka ao amin'ny olona zay manaraka zao fotoam-bavaka zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Alleluia, amen, alleluia. Amin'izao fotoana zao tsika dia anaraka fampahirezana ry raha lasa ranabavy zava-dehibe mantsy dia mila takatritsika ny fanjakana zay iarahantsika raha ho an'ny olona eto amin'izao tontolo zao maharaka tsara mihitsy hoe ny fanjakana zay misy anazy any amin'ny firenena zay misy anazy misy zavatra be dia be ao anatin'izany misy filoham-pirenena ao misy prime ministre eo misy miaramila ao be dia be fa zao raha ny fanjakana zay misy eto amin'izao tontolo zao zay hitantsika maso dia misy fetrany ireny mety tsy fantatra hoe 5 taona 3 taona mety hoe teteza mita mety tsy fantatra hoe zany ny fanjakana eto amin'izao tontolo zao. Raha jery lalidalina kokoa ihany koa tsika ny amin'ny fanjakana zay fanjakana hafa dia ny fanjakana famezina mbola hazavaika moa zany izy io ao arindrina kely eo ny fanjakana famezina indray dia tsy misy afa-tsy zavatra maizina ao anatiny tsy misy zavatra afa-tsy fahorinana ao anatiny ary Jesosy mihitsy ary ny teny satria Satana dia nanana ny fanjakana izy fanjakana ny fahamazinana dia ny teny Jesosy ny mpangalatra tsoavatra tsy hangalatra sy hamonina ndrika zany zany fanjakana amin'ilay fanjakana zay misy amin'ny fahavalontsika dia ny devoly misy aretina ao ary dia manentana anao ito amin'izao fotoana zao ampafantatra anao ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra zava-dehibe ny fahalalantsika ny amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria ny fanjakan'Andriamanitra raha lasa ranabavy malala dia tena hoe hafa kely izy tsy misy fetrany io tsy misy tao alohany ary tsy misy ao aorinany maharitra mandrak'izay fanjakan'Andriamanitra ary ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra io dia ambaran'ny Paoly apôstôly laza manao hoe fa ny fanjakan'Andriamanitra ozy izy tsy amin'ny fisotroana na amin'ny fihinanana fa amin'ny fifaliana sy amin'ny fiadanana ary amin'ny fanamasina zany ny eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra io zany hoe lay tena zavatra tena important eo amin'ny fiainan'ny olona misy eo amin'ny fanjakan'Andriamanitra io andeha ny jerentsika ny fiandrianan'Andriamanitra vakitsika ny ten'Andriamanitra zay hitantsika zay ao amin'ny asan'ny apôstôly toko 7:7 sy 10 vakitsika ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy. Ny lanitra ny seza fiandrianako ary ny tany ny fitoeran-tongotra koa trano manao ahoana no ataonareo azy o Jehova ary manao ahoana no fitoerana fitsaharako 10 tsy ny tanako va no nanao izao zavatra ary rehetra izao. Hitantsika zany any amin'ny Isaia 66:1-2 arak'izany raha lasa ranabavy ny fiandrianan'Andriamanitra zany ilay tena fanjakan'Andriamanitra zany fiandrianany izay maizy azy an'Andriamanitra dia ny lanitra ny fitoerany ny tany ty tany misy atsika ity fitoeran-tongotr'Andriamanitra trano manao ahoana ozy izy ny toeran'Andriamanitra raha ny resaka hoe trano io zany dia raha hoe komparena amin'ny toerana zay mety misy ny fanjakana eto amin'izao tontolo zao tsy mitsinona zany le fanjakana eto amin'izao tontolo zao ireny efa natao hiara-iasa soa zavatra rehetra Andriamanitra mametsaka reny mpanjaka reny amin'ny zay fametsarany azy zany misy fampianarana manokana momba an'izay fa eto aloha zao dia anazavany amin'ny fanjakan'Andriamanitra satria araky ny tema zay arahantsika hoe fanjakana tsy azo ampiroroa iza mona ampiroro izany fanjakan'Andriamanitra zany lanitra fitoerana raha ohatra ianao amin'izao fotoana zao mety andro alina moa zany arahantsika ty fotoam-bavaka ty jerevina io lanitra io mety hoe maintimainty zao ny hitantsika amin'izao fotoana zao efa maizana ny andro ao anatin' zany ny kitana zany hoe raha mitoetra ao anatiny io Andriamanitra dia eritrereto zany hoe voninahitra Andriamanitra eritrereto ny fiandrianan'Andriamanitra raha ohatra ka manoloana
ho an'ny olona zay metehatra amin'ny fanjakana zay fanjakana famezina, metehatra amin'ny fanjakana eto amin'izao tontolo zao, izay miandrandra fanantenana, miandrandra fiovanana amin'ny fiainany. Tsotra ny vahaolana raha lasa ranabavy satria ny fiandrianan'Andriamanitra io teny amin'ny teo maharitra mandrak'izay izy io. Andehantsika hitodika amin'ny fanjakan'Andriamanitra io satria ao ny solution rehetra. Zany zoan'Andriamanitra zany mampandresy anao anatin'ny ady jetreanao. Zoan'ilay fanjakan'Andriamanitra zany no manovanao ny vahaolana, manome vahaolana anao satria raha ny ty tany ty fitoeran-tongotr'Andriamanitra, ain'Andriamanitra zany mety anitsaka ny olana zay amin'ny fiainanao. Ain'Andriamanitra zany anafaka ny aretana zay amin'ny fiainanao. Jerevy tsara fa ny Jesosy tsy hoe mipetraka atao an-danitra atao fotsiny ilay fiandrianan'Andriamanitra fa raha fantatsika koa ny tantaran' Jesosy Kristy. Satria nanetry tena mantsy Jesosy tamin'ny fampianarana zay nambarako teto. Nanetry tena izy dia nidina teto amin'izao tontolo dia nieritreritra ny mpanjaka n'izao tontolo, nieritreritra ny fanjakana teto amin'izao tontolo zao hoe ary tena mitovy aminay koa angamba izy ity. Dia nanontany izy. Dia nefa vaketsika ny ten'Andriamanitra zay hitantsika ao amin'ny Jaona 4:20 andiny fa 4:30 sy fa 7:30. Dia vaketsika no navaleny Jesosy any fanjakana teto amin'izao tontolo zao. Tamin'izy niatrika ny mission goavana nataony teto amin'izao tontolo zao. Vaketsika ny ten'Andriamanitra. Jesosy namaly hoe ny fanjakako tsy avy amin'izao tontolo zao, fa raha mba avy amin'izao tontolo zao ny fanjakako dia mba niady ny mpanompoka. Mba tsy ho voatolotra tamin'ny jiosy aho, nefa ankehitriny tsy avy amin'izany ny fanjakako. Ndiny 7:30. Ary ho pilato taminy, mpanjaka ary ianao. Jesosy namaly hoe voalaza anao fo, fa mpanjaka aho. Izao no nahaterahako, ary izao no niaviko amin'izao tontolo zao, dia ny anambara ny marina izay rehetra avy amin'ny marina dia miaino ny feoko. Amen. Eo amin'ny andiny 7:30 no tiako tsindrina mafy. Ary ho pilato taminy, mpanjaka va ary ianao. Raha jerenao io ny fomba nanontany Pilato, fantatsy Pilato ihany kay le mahazava-dehibe an'le izy. Raha ohatra ka mpanjaka kely, aimma kely ny soratra teo, dia mety hoe nitovy ny toerana nisy anazy sy Pilato. Fa aimma lehibe sy voambara ny soratra masina teo. Zany hoe nanambara ny fahalehibe azany amin'ny mampanjaka amin'ny mpanjaka an' Jesosy. Dia Jesosy namaly, tsy nanandratra amin'ny Pilato ihany koa Jesosy hoe ianao koa kay mpanjaka. Voalaza anao izy fa mpanjaka, aimma kely namaliny anazy. Satria ny fanjakan'Andriamanitra dia lehibe lavitra noho ny fanjakan'ny Pilato. Ny fahefan'ny Pilato, fantatra hoe iza mety ho Pilato amin'ny fiainanao androany, mety ho asandratro lehibe amin'ny fiainanao. Fa ao ka ho Jesosy no asandratrao, ao ka Jesosy no itokianao. Na dia misy aza ny herina famazina ny fahazavatra maro eto amin'izao tontolo, ny tena tanjon'ny olona ny rehefa mahazo fitondrana raha lasa ranabavy dia hidomina ny olona haka izay zavatra interehany fotsiny, animbo anao e. Fa ny tanjo ny fanjakan'Andriamanitra dia hanova ny fiainanao, andrava ny aizina, anangana ny fiainanao. Jerentsika ny ten'Andriamanitra izay hitantsika amin'ny Efesiana 4:20. Manana fahavalony efa ny fanjakan'Andriamanitra io raha lasa ranabavy. Manana fahavalo izy io, izay tian'Andriamanitra ho resetsika. Satria tsika tamin'izao tontolo zao, raha ianao zao nefa mino tafiditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra, za mino ariditra ao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra, manaiky fa Jesosy ny mpanjaka manana fiandrianana goavana, dia zao men'Andriamanitra asekretsika, andravana izay fanjakana eto amin'izao tontolo zao, mba tsy tonga anao resy ny fanjakany eto amin'izao tontolo zao. Vakitsika ny ten'Andriamanitra efa diso fantatsika ao amin'ny Efesiana 4:9 andininy 12 ny ten'Andriamanitra vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Fa isika tsy mitolona amin'ny nofo amandra, fa amin'ny fanapahana sy amin'ny fanjakana amin'ny mpanjaka n'izao famazinana zao, dia ny fanaratsy eny amin'ny rivotra. Izy io zao ny tolomatsika amin'izao fotoana zao. Ekena tsara ianao hitolona mba hiova ny fiainantsika malagasy, tsy fantatra ianao any toerana misy anao any, hiady ianao mba hiova ny fanjakana ny fiainanao. Fa tsika andeha ho resentsika misy aloha le fahavalo e, le fanahy famazinana, le mpanjaka ny famazinana. Toeritsika io, toero izy ny devoly dia andositra anareo izy, satria ny devoly tsoavy ho ame fiadanana ho anao fa hamotika ny fiainanao.
ny fanjakany famazinana dia nanamaizina ny fiainanao tsaro tsara zany raha lasa ranam-pavy tsika ne tena nateraka Andriamanitra raha mihinanao an Jesosy androany mandray an Jesosy mandray fanjakan'Andriamanitra ao anatinao dia men'Andriamanitra fahefana ianao andresiny zany fanahy famazinana zany ao anatin'izao alina zao tsy ataka mety misy zavatra mangeja ny fiainanao misy zavatra mampahory anao fandroany okao zava-dehibe amin'ny fiainanao fa fiandrianan'Andriamanitra dia mbola ambony lavitra amen antsika mbola maki teny Andriamanitra farany zay tatsika mijoana voalohany ty faefatra andiny faefatra izao mivaky ny ten'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy anaka ianareo dia avy amin'Andriamanitra ary efa naresy reny satria lehibe zay ao aminareo noho izay ao amin'izao tontolo zao mandresy ianao raha lasa ranam-pavy teny mihitsy ny fiainanao hoe mandresy satria lehibe zay atao anatiko fanjakan'Andriamanitra ozy izy seza fa ao anatinareo zany hoe rehefa tafiditra ny fiainanao Andriamanitra sy ny fanjakany dia afaky ny andresy ianao mpandresy ianao tsy resy ny famazinana ianao tsy resy ny fanjakana izay misy eto amin'izao tontolo zao ny fanjakany fahoriana tebiteby aretina tsy resiny zany ianao fa eo Jesosy miaraka aminao eo Jesosy miaraka amin'ny fanjakany ampandresy anao ka zay ny ten'Andriamanitra atao zava-dehibe raha lasa ranam-pavy ny fisian'ny fanjakan'Andriamanitra ny fidiranao anatin'ny fanjakan'Andriamanitra ny fahalalanao ny fanjakan'Andriamanitra ka tsy ao mandrakariva ahoana ny fomba ahitako ny voninahitra ny fanjakan'Andriamanitra zany amin'ny fiainako tsarovy tsara zany lehibe zay ao anatinareo izy tsy kely raha lasa ranam-pavy tsy kely ary platy dia nanaiky an'io natonga anazy nanasa tanana satria nanaiky ny fahalehibeazan'ilay Andriamanitra miaraka amin'ny Jesosy ny mirakla vita amin'ny Jesosy mpanjaka tsy vita ny plato tsy vita ny mpanjaka eto amin'izao tontolo zao ka ivavaka isika isotra an'Andriamanitra ny amin'ny fampaherezana zay ny rahantsika teto asandrato ny feoanao amin'izao fotoana izao raha eo mbola misotra anao zay ny amin'ity fotoana androany ity nafana Andriamanitra nandeny amin'ny teninao ite mivavaka tompo malala ho an'ny tsiraray avy mpaneo zava-dehibe ny fiandriananao Andriamanitra zay ambony lavitra noho ny famazinana sy ny fahoriana eto amin'izao tontolo zao Andriamanitra tsy hipanjana zava-misy zay fa hipanjana ny atsaranao tompo malala asandratra ny anaranao tompo lehibe loatra ny fanjakanao lehibe loatra ny herinao Andriamanitra satria rova miady zay Andriamanitra rova miatsika olana zay dia fa miara mirohatra manampy anay ianao Andriamanitra ianao sy ny fanjakanao ka tsy amela anay irery ianao satria lehibe zay ho anatinay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy halleloia amen halleloia tsara ny Andriamanitra atsika raha lasa ranam-pavy fanjakana tsy azo ampiroronana eo anatsika ho anao zay milaza azy kristianina mety manaraka nyity fotoam-bavaka ity ianao any amin'ireny firenena izay misy mpanenjika ireny ianao pino nanolo tena teo anatrehan'Andriamanitra ary enjehana mafy amin'izao fotoana izao izay hivavaka ao anao ho an'ny tsiraray avy zay manaraka an'ity fotoana ity andehantsika tena nokana fotoana hivavaka ho an'ny firenena izay misy pino kristianina izay voaenjika noho ny fahamarinan'Andriamanitra mijaly misy ampahoriana misy tena hoe andefasana menasy zany ny zavatra misy satria mety tsy mifanaraka amin'ilay kolotsaina sy zavatra misy eo amin'ilay firenena mety hoe lazainy fa hoe manotohana anazy nefa nitanjony fanjakan'Andriamanitra nitanjony Jesosy Kristy lay mpanjaka dia nanavitra ny olona ho afaka amin'ny fahotana andehantsika hivavaka ho an'ireo raha lasa ranam-pavy reo hivavaka ho an'izany firenena zany andrava zay rehetra herina famazinana tsy fatatra mety amina mpitondra ihany koa manaraka n'ity fotoana ty mety ihany koa mety misy olona tena hoe manompo sampy dia mitady fomba maro andravana ny fivavahana kristianina tsika mino fa lehibe zao anatsika fa indraindray misy ireo kristianina vao nanolo tena mbola somary malemilemy izy ireo mbola somary nany finoany aza mbola tena hoe mila paherezana mila tsangana mety hoe juste fotsiny izy hoe nahita fampianarana dia mba nino any amin'ireny toerana zay misy fanenjehana maro reny andehantsika hivavaka ho an'ny olona any amin'ireny firenena reny asandrato ny feoanao mivavay anao soraty mihitsy hoe mpandresy ny kristianina zay any amin'ireny firenena reny mivavaka ho anao mahereza ianao asandrato mihitsy ny feoanao manorata ianao komantera mivavaka ho an'ireny raha lasy ranam-pavy zay any amin'ireny tany araby reny mety misy missionnaire anatin'ireny mety misy paster amin'ireny mety tena hoe satria efa fanenjehana maro tahaka ny tamin'ny andron'ny apôstôly tahaka ny nahazo andreo apino maro isan-karazany zay niatra tamin'ny sakrifisy ny tapahana alohany be de be andesika hivavaka amin'izao fotoana izao angataka famindrapotsika hoe Andriamanitra okenao amindra fo amin'ireny olona reny okenao amindra fo ho amin'ny zanakao satria tsika manana fanjakana tonontsika mihitsy ny anjely asa
ny afo ny fanamasina iasa satria zany ao anatin'ny fanjakan'andriamanitra ao anatin'le fahefan'andriamanitra la fanjakan'andriamanitra tsy azo ampirorona tononontsika mihitsy ny tonono misy ny herin'ny fanamasina ny afo ny fanamasin'andriamanitra iasa am'izao fotoana izao a asan-drato an'ny feo anao raha io makasitraka anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo malala mampanetretena lehibe ny ivavahana iny zao fotoana zao mitondra mibavaka ny olona zay manaraka nyty fotoam-bavaka ity any amin'ireny firenena zay hiara ny faninjehana reny misy mpino maro be ny Andriamanitra mety misy voanan'olo tena voaingana tompo malala hiara ny faninjehana tompo malala tsy mahazo mitoro ny teninao tsy mahazo mamaky baiboly tsy mahazo pedepe ny lalàna misy any amin'ireny firenena reny mamindrafo ianao Andriamanitra mamelany olona tsiraray manomboka mitondra ka hatramin'ny vahoaka entin'Andriamanitra ary mivavaka zay Andriamanitra androany andrava zay rehetra herina sampy isan-karazany zay mbola mitoetra anatin'ireny firenena reny mety olona mitsangana io anohatra anao Andriamanitra iza moa no tsy anaiky ny fahefanao Andriamanitra fanatsoanao zay hitondram-bavaka tahaka nataony Abrahama Andriamanitra zay nivavaka ho an'ny Lota atao Sodoma Andriamanitra be de be ny fanoherina ataon'ny olona am'izao fotoana izao anatin'ireny firenena ireny na ny lalàna zay napetraka ao Andriamanitra ny didina apetraka ao ataon'ny olona tsinitsina Andriamanitra mivavaka zay manafaka azy ireo amin'ny anaran'ny Jesosy roana ny herin'ny fanamazinana miala amin'ireny firenena reny ary anaiky tonononay ny herin'ny fanamasin'Andriamanitra ny afo fanamasin'Andriamanitra mangy ireny toerana reny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tonononay ny fanavotana ho an'ny olona anatin'ireny firenena reny ary sovam-piainana be de be eto am'izao tontolo zao Andriamanitra ao ambadiky ny vavaka zay sandratsy ny tsiraray avy amin'ny anaran'i Jesosy Kristy halleloia amen amen am'izao fotoana zao tsika satria efa hifarana sady ny fotoana raha lasy ranabavy tena saty hoe mbola hivavaka eo anatreha'Andriamanitra ianao afaka manohy eo anatreha'Andriamanitra zay tena materem-pananao hitondram-bavaka ampiseho ny fahefan'Andriamanitra ny fiandrianan'Andriamanitra zay lehibe lavitra fanjakana tsy azo ampirorona tonono any amin'ny tokantrano misy anao any satria lehibe ny Andriamanitra atsika ny fiandrianan'ilay Andriamanitra atsika zay nandresy ny fahafatesana nandresy ny hery rehetra zay na fahavalo nitsangana teo anatrehany dia nanaiky ny fahalehibiazana Andriamanitra toy izy mivavaka ao fa am'izao fotoana zao mandehantsika hiaraka marana amin'ny fotoana hiaraka hivavaka ho an'ity alina ty hivavaka ho an'ny olona tsiraray avy hivavaka eo anatreha'Andriamanitra hitondra mibavaka ny fiainan'ny olona tsiraray avy am'izao fotoana izao hitondra-mibavaka ireo zay miasa ary sotra an'Andriamanitra asan-drato an'ny feo anao raha io misaotra anao zay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary amena zao fotoana izao ahafahanay Andriamanitra mamarana zao fotoana izao zao fotoam-bavaka zao mivavaka zay Andriamanitra mitondra mibavaka amin'ity fotoana androany ity ho an'ny tsiraray avy am'izao alina izao tena arova amin'ny anjelinao ho arovanao Andriamanitra tahiny fiainany Andriamanitra ireo zay hiasa oka tena fiarovanao magaga amin'ny fiainan'izy ireo Jesosy malala oka ny voninahitrao ny amin'ny fiainanay tsiraray avy tompo ray sara aketo zay dia makasitraka anao satria ianao dia eny aminay tsiraray avy mifanjakanao eny aminay tsiraray avy misaotra ny amin'ny fanatrehanao misaotra ny amin'ny voninahitrao amin'ny anaran'i Jesosy nanandratana sy anaovanay izany vavaka izany makasitraka tompony amin'ny fiasanao teto androany alleluia amen andeha tsika hiara-zara teny pasoavana dia hitantsika amin'ny salamo telo amby roapolo andiny fahenina eny tokoa pasoavana samindram-pona anaraka atsika amin'ny andro retsahinantsika dia toetra antsahan'i Jehova andro lava isika amen samy tahin'Andriamanitra isika tompoko